Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 26 janoary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 27 janoary taona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia misy an'io fikorontanana io ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Vokatr'izay indrindra dia hikorontana tanteraka ny toetry ny andro any amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'i Madagasikara iny. Mandra-pahalasan'io izany aloha dia iangaviana ny mpiandriaka sy ny mpampiasa ny ranomasina mba tsy hivoaka endrika mihitsy aloha manomboka eo Besalampy hatrany Tsihombe. Vinan'ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mahalana ho avy atsimo na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adiny mpanonja ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona indraindray ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hananika 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina avy ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona vitsy ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 2 metatra, hananika 2 metatra sasany noho ny alon-drano avy atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorana tandrifin-drahona ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anorana tandrifin-drahona ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anoram-baratra ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anoram-baratra ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Anonjabe rehefa ao anaty oram-baratra ka mananika eo amin'ny 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 1 metatra. Anonjabe rehefa ao anaty oram-baratra ka hanodidina eo amin'ny 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja.